Toy izao ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady 11 jona amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy 12 jona 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana, na izany na tsy izany aza anefa dia entanina mba ho mailo foana ny mpiandriaka na ireo mpitsangantsangana eny amoron-dranomasina. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ho an'ny morontsiraka atsinanana, manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, mety hanorana tandrifin-drahona vitsy amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny iray metatra sy sasany. Mahanoro hatrany Taolanaro. Anorana malefaka any atsimon'i Manakara. Ho maina ny andro any amin'ny faritra hafa. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny iray metatra sy sasany, mety hanainga hatrany amin'ny 2 metatra rehefa manakaiky an'i Taolanaro. Taolanaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Anorana tandrifin-drahona. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy atsimo atsinanana miandalana ny fiafaran'ny fe-potoana ka ho 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Anorana tandrifin-drahona any atsimon'i Toliara. Andrahona mitsitokotoko any Ankafa. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray ka hatramin'ny 2 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany tanjona Vilanandro. Hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina amin'ny ankapobeny, haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo enina metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, manakaiky ny tanjona Bobaomby. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja saiky ho latsaky ny atsasa-metatra.